Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy, roa desambra 2023, amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady telo desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tombana ny korontana ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Anonjabe na aery ny ranomasina anio alina hatramin'ny alahady telo desambra maraina ka mety hahatratra roa faingo dimy metatra hatramin'ny telo faingo roa metatra ny haavon'ny onja. Mahazo filazana fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano araka izany ny any Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany, Vatovavy, Atsinanana ary ny tapany atsimon'ny Analanjirofo. Entaniny ireo izay voakasik'ity fampitandremana ity mba hanaraka ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo efatra hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy tandrifin-drahona ny any avaratr'i Farafangana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Any Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa faingo telo hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa faingo valo hatramin'ny telo faingo iray metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Toliara. Aery ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny-mpanoza ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hisy orana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka, indrindra ny alina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra.